iny arsoriny reny dokam-barotra ireny dia tafaverina isika miditra anatin'ny tapany faharoa miaraka amin'ny Gottlieb isantaratra amin'izany mantsy nisy zanam-pandarana masolavitra mivadika miarabanao dia miarabantsika rehetrarehetra zany tompo masotapoka tonga dia izandray io za ty efa lizy eo jerera tapoka zany ohatra ny fangarony ndraindray ohatra misy John Nelita ndraindray ohatra misy Patrick Jonard ndraindray ohatra misy fangarokaro izy moa le nanana mafy zezika be Patrick fa tamin'ny mahaly sy fakomala nisy volombava tena izy mihitsy dia tena manahirana le fiainana fa dia masolavitra mivadika tokoa ty fa dia tsy maintsy nalana le izy noho ny antony tsy miankina amin'ny rindrina da ho ary arositsika tsy rotsaka akory diany ary tsara kokoa ny paoziny matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Masolavitra mivadika mivadika io anankiray aloha afatra apetraka le olona zany satria maro dia maro zany ohatra ny manontany sy mangataka hoe ahoana kay ny ataonao rehefa le misy fotoana zany mitondra ny aberatse ohatra teto sy ireo le olona le atao le any efa fantarana etrentsika teto ihany moa le izy fa tsy afaka hovaliana hoe tantaraina moa le izy fa ngamba ny zavatra atao ny Dreamine manao reportage kely dia ohatra hoe ngiaberentse ohatra zany averintsika le fanaovana le izy ny étape rehetra fa satria ohatra ny anako zany hitako hoe tsy mampaninina any mitantara sy manoro an'le zavatra tahaka an'ireny hoe ino moa le zavatra le atao zany fa transformisme amin'ny fiantso an'le izy moa zany dia ovaina ny endrika dia asiana sary ny endrika dia atao zay anatonana an'le olona le misy le atao tsy hoe akory dia hitovy be tena mitovy ohatran'iny dia ho ataontsika ohatra ny reportage kely na photo na vidéo zay hita fa ny masolavitra mivadika somary raisina ihany reo le loha hevitra le teo le tamin'le vaovao ny anankiray voalohany aloha dia ny katraka zay namana mihitsy ny manao ny katraka iny fa tonga dia raisitsika amin'ny masolavitra mivadika zany le resaky tsara mihitsy le izy ka satria ny malagasy dia manana oreille musicale ary manana atodo musicale ny ankizy dia mora matatity amin'ny resaka hira teo moa izy zany dia nanao ny verbe irrégulier qui sont de dia le ankizy zany rehefa anontaniana hoe quelles sont les prépositions dia tsy maintsy mira kely ny andohany pourquoi tu ne réponds pas manao révision izy aloha izy zany ary raha eo zany ny diso dia tonga dia miteny izy hoe papa loka non c'est faux razo aloha raha mise diso ka le hiraka le hiraniraina zany diso ohatra zany ny anekdoty na ny zava-mitranga mety ampime am'le izy zany aloha be dia be fa mahafinaritra le finiavana satria ny namana iny dia tena mikaroka hoe inona ny zavatra mety ampidirana ny assimilation amin'ny resaka fianarana matematika koa aloha ohatra ny zany hoe le izy zany hitako hoe raha ohatra ka mianatra momba ny conjugaison dia mozika tsotra dia ohatra ny am'le toerana ohatra dia mozika somary milantolanto misy saligilegy kely misy osika kely fa rehefa matematika zany raha ny tena izy tokony hoe jazy satria ny matematika efa raha ohatra raha zany 3x au carré plus 2x égale 7 ahoana manao mozika zany zao ianarana am'le izy ary rehefa makeny amin'ny tableau zany le ankizy dia mila mahafinaritra le izy fa ny zavatra mety ampime be dia be dia anjarantsika fotsiny mitady hoe inona daholo mety ampime rehefa ianarana amina hirahira ohatran'ireny satria ny mianatra mety amin'iny fa rehefa le mamerina sy anao fanadinana amin'izay eo zany no hoe tonga any amin'ny baccalauréat zany le ankizy dia alefa le sujet dia izy tonga dia manana an'le MP3 kely sy lany atao netiny azy dia omeny any zany iny tompoko valiny fa hoana tsy haiko afa-tsy rehefa mihira mihitsy le izy eo haiko zay ny anankiray dia ny anankiray a ny loza ny fiaran-dalamby masolavitra mivadika ihany satria ohatra nahako anisan'ny tena mpandeha fiaran-dalamby amin'izao eo le nanotaniko teo hoe tsy mazava amiko tsara le lalamby io avy aiza mangaisa fa izy teo moa zany dia hoe avy any Tomasina mankanty Moramanga zany fa le loza moa dia mampalahelo foana ny loza misy moa zany ny resaka tsy maintsy hitoy aorinan'ny loza mitranga ohatran'ireny fa hoay na misy aza ny loza fankahirezana foana ny ataoko
anireo mpamokatra ny fitaterana amin'ireny fiaran-dalamby ireny satria voavy nandeha fiaran-dalamby Moramanga Ambatondrazaka zao mandeha tsara misy orinasa hafa mitrandraka n'ilay fitaterana amin'ny resaka varotra pièce ny eny ambony fiaran-dalamby raha mbola misy ny avy any Tomasina dia eto manontany tena avezany miainga ilay izy zany ao amin'ny Mangeo dia tonga te Moramanga tena mba miangavy ianareo le mpanao an'ilay izy aza atao mahasakana ny loza mitranga aloha fa toy izy ihany ny fisian'ny fiaran-dalamby satria niarana tsangana tamin'ireo fiaran-dalamby antsika ireo ny any Pérou ny any Argentine sy ny any Suisse ohatra zay mbola misy an'ilay cartement le lalamby mbola tokony mety ary mbola azo atao ihany manafatra teknicien mijery eo ahoana anaovana azy dia mba toy izy re ny fisian'ny fiaran-dalamby fa tokony tsy akivy ny fisian'ny loza fa ny loza azo atao ihany koa no manao ny expertise rehetra ny lalana sy ny locomotive ahafahan'ilay izy tsy hitranga maso lavitra mivadibadika kely ihany zany dia eo ihany koa moa fisondrotry ny solika teo le misondrotra moa ny solika moa zany dia tsisy hevitra fa matiantoka hono zany le mpanao an'le mivarotra an'le izy ka nanome vola ny fanjakana isubventionnena an'le izy ny subvention ataon'ny fanjakana zany zao ho an'ny opérateur pétrolier dia ho an'ny taxi be mba hoentina mampatonotony ny lafiny ara-piarahamonina dia zao ajanontsika ny fiainana aloha le fiainana ao samy mitana respiration teo dia amboarina averina hatrany ambolohan'ny tsara le izy ny vérité des prix ange tsy miala amin'ny ara-zatoroanjato izy na izy na raha ohatra misy vérité des prix ka misy mivarotra 3 arivo anoany tehaka ny olona dia tsy maninona dia misy taxi be mividy any dia any daholo milahatra dia mety fa ny vérité des prix ange tsy hita hoe makaizamakaiza dia zay fa ny resaka maso lavitra mivadika moa araka le resaka nataoko teo hoe ny fomba fijerena ny zavatra zay rehefa jerena sy sokirina tsara mihitsy le izy dia lasa hoe ahitana zavatra mety tsy apozina sy mety tsy eritreretina ohatrany hoe tsy miretraka ndray ako zany fa betsaka ny dossier mety tsy ampy am'le izy dia be dia be moa zany ny fanontaniana mipetraka momba ny firotsahana sy ny sisa fa dia tsika eo mahita izy satria be dia be ihany le le vola 10 tapitritsakolo no sarotra miteny kolo hoe tena izy aloha hoan'le manambola le izy kely fa hoan'le tsy manambola le izy betsaka dia zay ny maso lavitra mivadika zany dia hoe no avy zany resy lahatra foana zany tsika malagasy rehetra amin'izao fa raha tamin'ny 20 taona lasa nisy fifidianana filoham-pirenena tao ambositra teo tapiny vinany nisy latabatra mipetraka teo dia nisy olona 5 sy nisy sonao tsara dia tsara teo dia nisy olona 200 teo reo tsisy mihira reo tsisy mozika fa miadievitra ary le antoko fantatry kely antoko fa anisany antoko structuré teto izy dia miresaka reo olona tompona andraikitra reo hoe zao ny fanaovana politika zao ny anaovantsika firenena zao anaovantsika ary ambany ery amin'le kianjana ambositra ary ambany ery misy pira be tena rotoka motodota misy olona 2 arivo 3 arivo eo manoloana an'le estrady dia eo ampovoany amin'ny lalana ambositra ampovoany misy olona miresaka dia enoko dia miteny hoe venrana be le atsy ambony aty mantsy le tapiny vinany azonareo le zava-mitranga le amin'izay le fomba fijerena sy le hevitry ny opinion zay izaho anefa dia miteny anareo fa le tao ambony tao tapiny vinany no izy fa tsy le tary ambany raha tia hampandroso ny firenena tokoa isika zay ny maso lavitra mivadikako soranao goty anohy ny fotoana sika hijery ny zaza manontany Joanna no vainy ankizy ao anatin'ity zanam-pandaharana ity isany nafantarana ny Joanna ny fandraisana anjara tao amin'ny Pazapakitsa teto amin'ny Dreamina 2 taona lasa zay ho rahantsika vetrany izay tafatafa nataon'izy ireo zay Ny loka tena tiandry loka tena tiako tsisy hoe tena rehefa misy hena fotsiny tiako efa manana album avy ianao mbola tsy manana aloha zao fa mbola mameno hira dia izay vao any mbola tsy manana ny hirako zao efa misy be dia be fa 4 aloha ny efa nivoaka
Fandraisana ny anarako 12 taona. Ino sport tena tianao indrindra? Sport tena tiako natation dia manao basket ihany koa. Miantsy ny anarako 13 taona. Ezaka ny mipetraka? Eny Akasimangy izay mipetraka. Fitahina ny anarako 14 ans. Ino ka matière tena tiandry? Matière tena tiako anglais dia allemand dia mathématique. Janine anarako 15 taona. Firy taona ka ianao nanomboka ny hira? Za efa tambola kely dia efa nihira foana dia nanomboka teo amin'ny 8 9 teo. Tsy nanao chorale fa tonga dia nihira fotsiny. Fanomezana ny anarako 6 taona. Ino ny goûter tena tianao indrindra taminao mbola kely? Goûter tena tiako. Ino aloha ny indrindra? Sandwich. Ary naika nitovy ny anahy hamburger. Mihaza ny anarako 6 taona. Dia ino ka ny légume tena tiandry? Légume tena tiako carotte. Nahita ny anarako 12 taona. Ino ka ny akanjo tena tianao anaovana? Jean aloha voalohany tsy misaraka amin'ny jean fa manao rehetrarehetra ihany koa nefa fa ny tena tiako ohatrany hoe manao jean dia manao t-shirt kely dia tennis kely maivamaivana. Tantely ny anarako. Ianao ve manana idole? Ie, manana idole ohatra hoe Justin Bieber. Ny hira ny tiako to dia tiako daholo izy koa fomba fiakanjo mahafinaritra anahy dia fomba fiakarana eny ambony scène koa tiako tiako. Ravaka ny anarako. Ino ka ny tena antony risika anao hoe hanao pazapa? Natonga anao hoe hanao pazapa efa nofinofika any ilay izy. Mokoa te hitsapa ny fahaizako hoe hatraiza raha ao anatin'izany atao hoe mozika izany. Fanany anarako 10 taona. Ino ka ny fruit tena tiandry? Fruit tena tiako letchi dia tiako daholo rehefa fruit tiako daholo. Ino ny loko tena tiandry indrindra? Grenat dia ino koa re izany dia gris. Iza ihany anarako 10 taona. Ino ka ny kiraro tena tiandry indrindra? Kiraro tena tiako indrindra ohatra ity anaovako ity Nike dia tony tena tiako dia ity All Star koa All Star fotsy. Olivio ny anarako. Ino moa ny marika akanjo tena tian'ny Joanna indrindra? Tsisy hoe tiako indrindra fa misy tsisy hoe marika an'akanjo tiako indrindra fa ohatrany hoe fangarongarony foana fotsiny. Ny sasany tamin'ny raha navoakanao ve fa efa niainanao tamin'ny fiainana andavanandro? Le fantaniana kosa ka hira fotsiny fa tsy iainako andavanandro, tsy iainako isan'andro le izy fa iainan'ny olona eny dia nataotao anaty hira le izy. Rico ny anarako 14 ans. Nanomboka firy taona ka ianao nianatra mitendry gitara? Tsara be ilay fanontaniana. Za tsy nianatra nitendry gitara fa tendritendry tao an-trano fotsiny mijery ny dadanay dia nanomboka nitendritendry tany fotsiny mbola kely dia efa nijerijery anazy dia efa nitendritendry teo fotsiny dia za ihany nikarokaroka anona teo dia ohatrany hoe nahay ho azy teny tsy hoe nianatra tany amina fianarana na ohatran'izany. Komina ny anarako. Mbola mianatra ve Joanna sa efa miasa? Mbola mianatra kosa, mbola mianatra tsara mihitsy. Dia firy ihany? Seconde. Diso vera manontany firy taona? Ndry firy moa izy 16. Latsaka roa taona fotsiny 14. Esiany anarako. Afaka tenen'ny Joanna anay ve hoe taiza nanaovan'ny Joanna le clipnao sy skaizy iny? Le tsy mahasaraka teny mahitsy. Joanna very efa tesitra dia ohatrany ahoana?
rehefa tesitra dia to dia tsy miteny mihitsy fotsiny fa to dia milongolongo be dia tsy hita atao inona mihitsy. Fikanarana prêt-à-pot? Ie, telo vavy izay mananjoko vavy dia zandry vavy iray. Kevina ny anarako a zay be afaka anaovandry raha ray. Inona ilay izy? Tsy haiko. Tsy mety amindria. Eny ary. Maritra reny moa zany hoe zaza manontany fa le izy koa tokony afaka hitarina mihitsy ary za moa anisan'ny temba hanitatra n'le izy mihitsy hoe ny mpitondra ny mpanao fanjakana sy ny raharam-bahoaka ny tompona andraikitra amina resaka orinasa na tsy miankina aza fa io manko ny olana ny montage na ny fanamboarana le sary ho alefa fa reo tonga dia alefa anaty toerana anankiray dia alefa foana olona tsotra dia atao olon-dehibe manontany dia mipetraka eo président mipetraka eo le candidat tsy mbola propagande ary dia manontany fotsiny ny olona fa be zavatra afenina manko ny mpanao politika sy ireo izay efa nanana andraikitra ohatra indrindra fa resaka responsabilité vola enatra samihafa fa olon-dehibe manontany dia mampirisika an'izay fantarana zay efa misy nge zany fa saingy le olona tsotra ry rafred varibosary mba eo dia manontany dia menatra no izy amin'ny voalohany fa raha vao misy miteny rosy telo am'izay anontaniny am'izay ankay le vola le ohatra ny zao dia hiteo izy amaliny azy Zosikevitra izany toara ivadika zanam-pandarana hafa izy indray ny hoy ianao. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Côté misotro labiera. Ie. Fa tsy mpisotro labira be fa misotro satria roa ambin'ny folo taona mipina soavaly azy zany marina dia rehefa tateo rindrina dia miena ny rythme satria miopy mihitsy taloha. Andro maneran-tany ho an'ny labiera androany ny fahatelon'ny volana aogositra mikasika izay ala ny fanontaniana izay napetraka tao anatin'ny ho ianao ao raha antsika izany.
Madagasikara dia Meksika satria efa hitako tamin'ny télé any Meksika malaza misotro toaka be dia mety saigna amiko. Allemagne ny hitako hoe betsaka an'iny tamin'ny documentaire zao ny izy aloha tsy labiera fa hoe toaka amin'ny eko aloha fa tsy labiera zay ny eko. Madagasikara satria lo toaka daholo ny gasika eny labiera ka gasaka efa midi labiera di toaka zay ihany ny any ivelany ny allemand efa io ny tambaviny ka efa io ny mahazatra azy io samy manany azy io. Ny fahafantarako anazy aloha zany dia araka ny fahitako dia raha ohatra hitako amin'ilay eny amin'ny bara eto a Madagasikara dia ny ety amin'ny Madagasikara mibetsaka misotro labiera satria ny ankamaroan'ny bara amin'izao dia ohatrany hoe presque hoe mpisotro daholo ny vahoaka malagasy amin'izao. Fahamantarako azy aloha zany dia ohatran'ireo Argentina reo no tena misotro labiera be indrindra tany. Ny antony zany ohatrany hoe misy fisotroana mitokana mihitsy ny azy mandrapara ny andro tsy matory fa dia misotro. Hitako tamin'ilay ohatran'ny fijerevana coupe du monde reny zany dia efa misy fanaovana fety manokana mihitsy hoe ohatran'ny hoe couloir zany dia efa fireviana mandrapara ny andro. Malagasy satria eto mibetsaka labiera. Ny européenne satria anany zareo misy ny karazana labiera rehetrarehetra na anandro zareo daholo. Le fantanina no tenena fa voavinavinanao ihany koa hoe iza no firenena heverina fa misotro labiera be indrindra maneran-tany izany. Araka izany dia maromaro ny Madagasikara aloha sarotsarotra lavidavitra fa raha ny tena tanany izany loha laharana izany aloha hatreto dia ny zareo Allemana no tena hoe loha laharana amin'izay enimpolo ataontsika amin'ilay fomba fanisa vaovao 100 litatra zay zany le fomba fanisan'ny akademia malagasy nampianarantsika 70 zany raha ilay fanisa taloha zany 170 litatra isan-taona no lanin'ny olona iray any Allemagne izay raha ny République tchèque kajikajy io raha ny République tchèque indray laharana faharoa izy io dia 157 zany hoe 7 litatra isan-taona 157 litatra isan-taona isan'olona no lanin'ny zareo république avy any République tchèque. Ny fahatelo indray ny firenena fahatelo dia izareo any Irlande indray 170 litatra isan'olona isan-taona zany hoe 170 litatra isan-taona no lanin'ny Irlandais iray zany raha labiera no resaka. Tsy misotro misy fotoana misotro 10 litatra misy ny Oktoberfest ohatra fantatsika fa dia fisotroana izay indrindra maromaro Madagasikara mbola tsy nailena maleny izay aloha fa toekarena mihitsy ny tsika ingeny mbola tsy fa tsy misotro akory fa raha ny mikasika ny Madagasikara aloha dia somary mbola tsy ao anaty isa mihitsy satria dia 50 ireo firenena tena hoe mandany an'izany labiera izany ary dia anisan'ny farany tanaloha isa farany moa zany zao ohatra zao Inde izay tsy malany afa-tsy 10 litatra isan'olona isa taona tsika tsy tafiditra tsika nefa mbola tsy tafiditra hoan'le mpanjifa hoan'le olona zany hoe akademia koa zany mila mban'ny misotro labiera koa le izy koa hoan'le olona zavaina tsara fa ny isan'ny mponina zaraina ny isan'ny mponina ny isan'ny labiera lany amin'ny totalany rehetra fa niasa tamin'ny labiera moa tena dia mahafantatra an'izay hoe izana fa raha ny abetsaky ny lanin'ny olona ray zany nataony kaja dia mbola lavitry ny dia misy tezitra ny hoe za malany 10 litatra tsy ampy anazy misy toerana indray Madagasikara misy tanàna tena tsy tena tenenina fa sao dia indray le rony aefa le fanotsanisaka ataoko maso lavitra mivadika fa leo fotoana manaraka raha be koa iny raha fa ihany koa iny enare amin'ny valora mahery 3 minitra izao zara-pandarana farany solita. Le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro. Lexi vao mandray ianao dia tia. Ho any Indonésie izy ho any Indonésie firenena iray izay ahitana tovolahy tsisy tanana matongotra nefa dia mavita maka sary manao izany toy ny asa fivelomana mihitsy izy indro ny momba azy. Teratany Indonésiany Ahmad Zulkarnayan 19 taona ny tovolahy
ary efa tsisy tanana mantongotra hatrany am-boka. Tsy miantehitra amin'ny fitseran'ny olona nefa izy fa mikarataka mafy eo amin'ny fiainana ary porofon'izany ny fitrandrahan'ny talentany amin'ny fakana sary. Manana fiarakely manokana izy ahafahany mifindrafindra sy mitety toerana samihafa hakana sary izay efa zary lasa asa fivelomana mihitsy ho an'i Ahmad Zulkarnain. Tsy nataoko sakana nanatanterahana nofinofiko ny kilemako ary manantena fa tsy ny kilemako no hitan'ny olona fa ny asa tsara izay vitako. Na tsisy tanana aza, ainy Ahmad Zulkarnain sy voafehany tsara ny fampiasana fakan-tsary ary manampy azy amin'izany ny fisiany ity karazana ampahana rantsana amin'ny tanany havanany ity. Daging ini yang saya gunakan untuk io no ahafahako manapotsitra ny bokotra rehefa haka sary fa ny tanako havia no mitazona n'ilay fakan-tsary. Tsy mampino hoe asa tanany Ahmad Zulkarnain ireto sary reto. Sary izay tsy any Indonezia ihany no malaza fa efa manaparitaka sy mamoaka azy ihany koa ny haino aman-jery firenen-kafa toy ny any Turkia. Tsy voatery ny olona tomomba anara-batana ihany no mahavita maka sary hoy Ahmad Zulkarnain. Amporisihana arak'izany ireo manana fahasembanana toa azy mba ho liana amin'izay tontolo ny fakana sary izay ihany koa. belajar fotografi. Mahafinaritra. Izy moa rehefa misy klema dia tsy maintsy mivelatra kokoa ny zavatra hafa rehetra fa ny fakana sary moa zany mazava azy fa fantatr'ireo izay tena mpankafy zany hoe le coup d'œil le izy zany iny tena ilaina amin'le ny teknika manaraka ihany. Zay indrindra. Mamaraparana ny fotoantsika ndraimbava aloha ho an'ny toetry ny andro dia mbola hitoy foana aloha izay toetry ny andro somary mihamafana izay raha ho amin'ny ankapobeny eto Madagasikara. Ny ilan'ny atsinanana dia hosembanan'ny orana rotsakorana moa zany ary ny ilan'ny andrefana dia ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro amin'ny ankapobeny. Ny eto ampovoantany kosa dia somary isy ny orana tandrivindrahona amin'ny faritra ny faritra ny nosy zany hoe Fianaratsoa faritany Fianaratsoa zay ny vakivaky nakaratriny izay amin'ny ankapobeny Kotipa misy teny fanampiny ity natao. Somary ny andro ity zany moa zany dia eo ihany koa ny zavakanto izay atao zany dia mba manasa antsika rehetra mpankafy gitara zany ho eny amin'ny Glita be eny amin'ny Palais des Sports amin'ny alahady tolakandro manomboka amin'ny telo. Efa betsaka ihany no niresahana teto sy ny voizina momba izy ity fa dia fialamboly io. Efa miova ny fanisana navoakan'ny akademia dia miakatra ny vidin'ny lasantsy ny fitokonana samihafa mbola tsy vita akory ny musika fa raisin'ny tompona ndraiky mpanjakana samihafa antanana tsara ny momba ny firenena sy ny momba ny fifidianana fa ny Glita aloha Glita be dia amin'ny alahady etsy amin'ny Palais des Sports anasana antsika fa afinaritra io tena afinaritra io letsy. Toy ny fandaharana eto amin'ny Juimina ny logité no tapitra mifanome fotoana isika ny sabotsy izao indray. Veloma goty velomana ny tokantrano.
Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santian, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Paperline, le choix de votre succès. Helena, spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly nofantenana toy ireo hanipitolohan'ny mpanjaka. Mankafy ny spaghetti Evena eto amin'ny pizzeria na Logité.